Hatian fukutan marfisk, komin bela vapar, distrikian Muramang, fatra lotra mangoni tundananau. Marfisk, sivul kilometer tamialana Antananarivo. Ao no misy ny orinasa ray mpamokatra tavony mangahazo, ao ihany koa no misy ny orinasa andrana mpanodina ny mangahazo lafarinina ambony kalitao izay efa tsy ny CFC sy ny ITA vola. Ny fofifa na ny foibe misahana ny fikaroana mpiarina ny fampandrosoana ny eny ambanivohitra no mpiara-miombona antoka amin'izy ireo. Tiako hazavaina fa ty tetika asa CFC ity dia fiara-miasa amin'ny fofifa izay foibe firenena momba fikaroana mpiarina fampandrosoana ny eny ambanivohitra, ny CFC na Common Fund for Commodities tahiry iombonana ho amin'ny foto-tsakafo ary ny IITA. Zany hoe ivotoerana ambony momba fikaroana amin'ny fambolena ety amin'ny tany tropikaly. Tanjon'ny tetika asa zany a dia ny ampiditra ny tantsaha ho matianina ao anatin'ny tsena voalohany. Manarak'izany a ampirisika ny mpandraharaha ampiasan'ny volana. Fahatelo, ampiena ny fanafarantsika ny lafarinina varim-bazaha dia mazava ho azy a fa mitahiry ny vola vahiny. Ity horonan-tsary ity dia mantefa any amin'ireo mpamokatra mangahazo, ireo mpampiasa lafarinina isatsokajiny, ny mpandraharaha ary ny mpanjifa. Ampahafantarina azy ireo amin'izany ny fisian'ny orinasa andrana io sy ny fomba fanodinana ny mangahazo lena ho lafarinina ambony kalitao. Ny zavatra hitantsika eto dia fanodinana mangahazo ho lafarinina ambony kalitao. Ny mahazatra antsika mantsy a dia mangahazo maina no totoana fa ny anomboantsika azy eto a mangahazo lena, samy hafa be mihitsy zany. Ny antony anodinana ny mangahazo ho lafarinina dia maromaro. Voalohany aloha zany a tsika mamokatra mangahazo be dia be, fantatrantsika fa raha vao mijanona roa andro iny a dia efa mangana, efa simba zany. Ny antony faharoa dia mba hampitompo vidy a lay akorantsika. Mahazatra moa zany hoe mihinana mangahazo amin'izao a be da be foana vokatra fa mba hampirisihana zany ny mpandraharaha ampitombo vidy an'ilay akory io. Dia fahatelo, ny mangahazo dia malaza hoe décalcifié fa rehefa ahodina izy a amin'ilay fomba fanaovana azy manara-penitra dia afaka le poizina anatin'ilay mangahazo dia azo sakafo ara-pahasalamana tsara izy amin'izay fotoana izay. Ahoana ary ny fomba fanodinany mangahazo lafarinina manara-penitra na ambony kalitao? Voalohany, manangona ny mangahazo eny amin'ny mpamokatra. Manarak'izay, fantenina sy fidiny izay mangahazo vaventy sy tsara. Avy eo dia miroso amin'ny fandanjana mba hahafantarana ny lanjan'ny lafarinina vokarina. Fito amby enimpolo kilao zao ny lanjan'io kitapo ray io. Dia tokony azahoana lafarinina eo amin'ny firy eo ny lanjany zany? Ampahefatra izay zany lafarinina azo. Eto zany tsika dia tonga midikana voalohany dia ny famoasana mangahazo zany. Kendrena hiala tsara mihitsy ilay hodiny mavokely ao anatiny iny. Inona moa ny anton'izay? Manimba an'le lokona lafarinina zany le hodiny mavokely iny. Dia tsy maintsy asorona tsara? Tsy maintsy asorona tsara mihitsy. Nefa tsy atao lalandro koa sao dia lasa koa ny nofon'ilay mangahazo. Dia ireo mangahazo ireo zany zao efa voasivana izy eo tasovana nikele tsara indrindra zany ireo ampiasaina atao voasan'ireo. Eny tompo. Dia
solona ny lohany sy ny vodiny mangazo zany zay vao voasana izy. Efa vita ny famoasana dia sasana madio ny mangazo atao anaty koveta. Tapatapahana mba hanamora ny fampidirana azy ao anaty masinina fitotoana sy ny fitsiriana farany. Mipentina ratsy mety misy any anaty nofo mangazo. Miroso amin'ny fitotoana ny mangazo amin'izay. Ny famiazana ny mangahazo amin'ny masinina fanaovana izany no dingana manaraka. Atao anaty gony aloha ny mangahazo toto. Fisahana tsara alohan'ny mandaharana azy ao anaty masinina. Fiazana tsara ireo toto mangahazo anaty masinina. Tatazana ny rano mangahazo izay azo amin'ny tavoahangy. Ny antony anaovana fanamiazana an'ilay mangahazo zany a dia analana an'ilay ranony. Dia faharoa amin'izay izy malaky maina. Dia faharoa miaraka amin'iny fanalana an'iny ranony iny ihany koa miaraka amin'ilay ranony very zany a ilay poizina ao anatin'ilay mangahazo. Araka ny retsika zany a dia hoe misy poizina mangahazo marina zany fa matetika zany a mahavavay ny vavony rehefa mihinana izy io. Misy fomba telo manala ny poizina io amin'ity fanodinana lafarinina mangahazo lafarinina ambony kalitao ity. Voalohany a mangahazo lena no totoina. Ao anatin'ny mangahazo a dia misy poizina kanefa misy fanefitra ihany koa. Ka rehefa potehanao zany ny sela dia mifangaro ireo efa misy apahany miala zay. Faharoa fiazana ilay mangahazo zany hoe miala ilay rano misy apahany koa lasa n'iny rano iny. Fahatelo amainina izy misy apahany farany a miala amin'ny entona. Rehefa vita zany lafarinina manaraka mararapenitra dia efa ara-pahasalamana tsy misy atahorana intsony a. Mitamaingana ny toto mangahazo isaky ny bonjy. Vakina averina totony indray mba hiparitaka ho vovoka. Ary ny famiazana dia roso amin'ny fanamainina ny toto mangahazo. Masinina fanamainina na asesoara no ampiasaina amin'izany mba ialana amin'ny fiovan'ny toetr'andro sy ny loto raha mainina ankalamanjana. Ahoana ary no fomba fanamainana? Arehitra ny afo taimbakona no ampiasaina. Araraka manify ao anaty takela-by ny toto mangahazo. Atsofoka sy alahatra ao anaty masinina. Akatony ny masinina rehefa tsy mamoaka setroka intsony ny fatana avela ao maina mandritra ny ora enina. Afirina ny mety hamaina n'le
le lafarininao? Mamaina le lafarina azy zany arakaraka ny fandinihana, adinihana, io ny adinihana mihitsy. Adinihana. Ity zany le fatana. Ah, io le fatana. De inona nataonareo anatin'io? Taimbako ny atao fanamaina io. Esona anaty masinina rehefa maina. Averina rotsaka anaty gony. Lanjaina ny toto mangazo. Sy vanina ilany ny faka. Indigena manaraka, tutuna ny toto mangahazo, azahoana ny lafarinina manara-penitra sy ny kalitao. Lafarinina maivana sy manify mitovy amin'ny adiry amin'ny lafarinina varimbazaha no azo amin'izany. Dingana farany de fanjairana ny gony feno lafarinina atao mety tsara mba tsy ho azon'ny rivotra. Aorian'izany de tehirizina amin'ny toerana voatokana sy maina. Toy izay ara ny famokarana sy fanidinana ny lafarinina mangahazo manara-penitra sy ambony kalitao. Mitentina eo amin'ny iray taona isam-bolana ny lafarinina vokarin'ity orinasa anjana ity ary miezaka hatrany ampitombon'ny vokatra ho an'ny fahavitatena ara-tsakafo ny fofifa. Everina fa anisan'ny mpampiasan'io lafarinina ambony kalitao io ireo mpanao mofo isatsokajiny. Le lafarinina fotsiny azao lasa ohatra tsy de tena amana fa lasa ohatra tsy mahasalama fotsiny. Izao zao tena izy zao lafarinina maneho. Mahavoky sa tsy mahavoky sa? Mahavoky ka mahafa-po. Nisy ara ny fiofanana ireo mpanao mofo amin'ny fampiasana ny lafarinina. Ny departementan'ny fikarohana ara-teknôlôjika ao amin'ny fofifa no mpampiofana. Asa sebatsiny CFC komandy fatra komunité moa izy anatiny faroa dia mba hita tompontsoa daholy na ny mpanjifa na ny mpanodina na mpamokatra lafarinina zay moa tarikitranay mino zay fa tso indiférente aloha izy no hitanareo mety tompontsoa hitanareo ny fampiasana izy dia mba ampiasan'ny lafarinina mangahazo zay no fahatelinay. Tanjona ity fofana ity dia ny ampiasan'ny olona
ny ampiasana ny farinina mangahazo dia zany hoe dia reo olona nikendrena tamin'ity fifarina ity zany dia reo olona mpanao mofo mpanao gâteau zany mpanao gâteau zany nikendrena mba satria zareo mampiasa anazy isan'andro dia afaka naparitaka anazy mpandehany teto aloha dia lina ry zareo ary ny antony koa dia raha natao ny kontiny ny volalany zany a dia mena mena vola ampiasain'ny zareo fa mampiasa an'ilay naparinina ry zareo ary hita koa ilay vokatra natao teo fa na hafa koa dia rakeritreritrao zany hita fa misy tombontsoa hoan'ireo mpanao mofo tsy mpanao gâteau ny fampiasana ny lafarinina mangahazo manara-penitra moa zany filazandrio mazava hoazy mateko zareo lina dia hita zany fa na hafa-poan'zareo lay fifaninana atao le disponibilité na ny fisian'ilay lafarinina ve zany tompoko dia azo fantarina hoe aiza no ahitana zareo anazy a ary misy araka fotoana ilana azy be le izy sy ny ny lafarinina mangahazo dia misy foana zany ve dika ve zany tompoko fa azo vidinina eny amin'ny mpivarotra mahazatra izy io efa misy eny amin'ny varotra mahazatra ohatra amin'izao mbola tsy misy satria izay zany tadiaviny a ahita varotra andray anazy zany zareo fa hatramin'izao aloha dia mbola atao fofa fa departement recherche technologie ka misy azo eto amin'ny fofifa azo fitiavana anazy tonga ty amin'ny fofifa zany no miandry zareo fanasana hoe nanao mikarakara lafarinina mangahazo zany zareo dia avy eo vita lay izy a dia teny izy hoe nanasanay izy zany nanasa mpanao mofo hoe anao formation an'ilay izy mina zany no heverinao amin'ny mampanao mofo anao tombontsoa manokana amin'ny fampiasana an'ilay lafarinina mangahazo voahodina sy natsaraina azo lazaina hoe découverte ho anay zany lay izy any satria afaka mba mety hidiky de mety tsy de hiakatra be ntsony ngamba mahazokaraina satria moramora kokoa ngamba ny par rapport amin'ny lafarinina farine de blé ny lafarinina mangahazo vonona zany nareo ampiasa n'lay lafarinina mangahazo zany zao vonona izay ampiasa satria efa hitanay zany tombontsoa amin'ilay zany dia efa hitanaiky hoe ny pourcentage tokony ampiasaina amin'ilay izy raha hoe anao zavatra anankiray ohatra anao croissant dia efa hitanay zany hoe zao pourcent lafarinina farine de blé a dia zao pourcent farine de manioka manentana antsika rehetra zany hoe misy an'io lafarinina vaovao a lafarinina vokarin'ny fofifa dia lay izy zany tsy hoe lafarinina mangahazo maina lay mahazatra fa ndraindray manko hoe tonga dia mieritreritrytsika hoe lafarinina mangahazo maina dia tonga dia simba lay sany hoe ratsy tonaza fa ity zany a dia lafarinina va mangahazo lena efa nikaroandry zareo manokana mihitsy lay izy a dia afaka anaovana sakafo ao an-trano a dia afaka anaovana ho antsika rehetrarehetra mpanao mofo sy mofomamy a dia afaka anaovana sakafo ao an-trano araka ny totanisa azo avy amin'ny ministeran'ny famolena tamin'ny taona 2020 dia mahatratra 60 sy 100 sy 5 arivo sy iray alina ary 3 tapitrisa taona ny vokatra mangahazo isan-taona eto Madagasikara. Mba hampitomboana izany vokatra izany dia napiditra karazana mangahazo mahavokatra kokoa sy mahataty aretina noho ny mangahazo zanatany ny fofifa. Ny departementa ny fikaroana amin'ny fambolenina miandraikitra izany. Mariana fa ty marivisika dia efa misy toerana mpitomboana tao mangahazo. Entanina ary sika mpamokatra mangahazo mpandraraha ary koa ny mpanjifa ampiasa io akora vaovao io satria hita fa ampitombo ny fidiram-bolan'ny tatsampamokatra sy ireo mpandraraha mpampiasa vola izay amorinasa ho an'ny tianasa ny mpanjifa ihany koa dia ahita vokatra maro karazana eo amin'ny tsena. Thank you.
Tiko, tiko lota katima takaluku. Tare, tara ni rani tani jo. Tiko, tiko lota katima takaluku.